Isan'ny hetsika nisongadina tao anatin'ny farany herinandro toy ihany koa moa ny Bazar Fitiavana. Fahombiazana io no azo ilazana an'izay hetsika ara-barotra Bazar Fitiavana izay nokarakarain'ny FJKM Isotry Fitiavana izay nikatona ny alahady lasa teo moa izany. Afapo raha teo ihany koa moa ny mpandray anjara tao anatin'ity hetsika ity. Lovara Manantsoa Tsiry Rakotarsan. Fahombiazana tanteraka io no azo amin'ity hetsika ara-barotra Bazar Fitiavana izay nikarakarain'ny FJKM Isotry Fitiavana ary nikatona ny alahady lasa teo. Araka ny nambarana komity mpikarakara dia tonga maro eo mpitsidika namaliny ny antsoin'ny komity. Afapo avokoa ireo rehetra nanatrika ity hetsika Bazar Fitiavana ity, na teo amin'ireo mpitsidika izany na ireo mpandray anjara ihany koa. Nahitana trano efa manodidina 570 ity Bazar Fitiavana ity ary voasolo tena tao avokoa ireo sehatra asa rehetra, na ny asa tanana izany, na ny kilalao, na ny fampiangona trano, ny fitaovana fanaovana lakozia, ny akanjo sy lamba maro samihafa, ny boky, ireo akora fatao fanomezana, ny sakafo sy ny sisa maro tsy voatanisa. Indray mandihy isan-taona ny karakarana ny Bazar Fitiavana ary tanterahana isaky ny voalohan'ny volana Desambra.